Ny iray minitra entina hamaranana azy moa dia izao hoe, averiko foana aloha hoe te hanampy anareo ny vahoaka. Tonga anefa ny fotoana izay efa hoe tofoka sy leo ny vahoaka tao anatin'ny toe-java. Ao anatin'ny famakafakako mihitsy izany an, fandalinako hoe mandinika an'ilay raharaha politika. Tsy, ny mahatonga anah miteny mitodika aminao manko ny hoe te hanampy anareo ny vahoaka, ianao tena hoe mijoro ary izay isaorako mihitsy ny fijoroanao hoe momba ny fitondrana. Zava-dehibe izany ary izany no tena izy. Dia hozy izy za hoe te hanampy anareo ny vahoaka, efa ela izay, kanefa tsy nihenoana, tsy natao ininona, ka efa mandray fanapahan-kevitra ireo ny vahoaka, fifidianana alohan'ny fotoana ny ilainy. Izay izao no tena tapaka. Raha mihaino tsika amin'ny mpandraharaha na amin'ny mpanao politika na ny inona dia mba eto amin-dry zareo any koa fa izany ny ankamaroan'ny fanehoan-kevitra amin'izao fotoana eto amin'ny tany sy ny firenena. Latsaka anaty lavak'i Madagasikara ny ekonomika no resahana. Marina ny tenin'ny namana Lalaina tatsy nandritry ny fotoana hoe efa nisy letroka hatrany am-boalohany sy ny karazany, nisy ny fanapotehana fa izao miverena ifotony. Ho an'izay mpitondra manaraka eo, miverena ifotony a, omeo lanja ny Malagasy a, ary alao ny Malagasy aloha ny hioty ambonimbony kokoa, zay vao ny vahiny, tsisy mandà vahiny hiara hiasa amintsika anie e! Fa zao le tombotsoa avy aiza? Avy eto Madagasikara le tombotsoa, dia mazava ho azy tokony Malagasy ny hiravaka ny volamena sy safira, tokony ny Malagasy no hahazo ny zavatra rehetra rehetra izay tokony tratrarina eto mba hiravaka tsy hisy ahiahy eo anatrehan'ireny fa tsy lasa fotsiny, indrindra indrindra ny bois de rose, na izaho zao ary mba te hanana salon bois de rose fa tsy manana an'izany e, tsy manana. Ilay le poudre kely eny ihany hoe fanenana kibo, za moa bebe kibo hoe ty atao anaty anona dia manena kibo a, zany sisa amin'ny vidiny ariary 150 sy ny karazany, mampalahelo a! Le bois de rose, mpandrafitra betsaka, zany retraretra zany a, mazava ho azy zany tsisy tonga any amle vahoaka intsony ny zava-drehetra ka de hozy izy za hoe omena voninahitra raha manana fanapahan-kevitra ametra-pialana ny filoha. Omena voninahitra mihitsy a, ary fandresena lehibe ho anazy zay. Ary raha mbola tsy hametra-pialana ny filoha miaraka amin'ireto mpiara-miasa aminy retraretra de hozy izy za hoe Ao ary e, zay mba farany antsoantson'ny olona ny hoe ataovy fifidianana alohan'ny fotoana. Mankasitraka, mankatelina antsika mpinamana retraretra, ny hevitra tompoko ny ady fa tsika tsisy miady, namana ny avy ato amin'ny TV plus sy Bella sy i Abrahama mankasitraka anareo an, isaorana betsaka ny Radio plus, ny TV plus sy ny mpihaino retraretra sy ny mpijery amin'ity onjam-peo sy televiziona ity. Mankasitraka tompoko.